Ry havana, isaorantsika lehibe ny Tompo ny amin'ny fahitana izay nasehon'ny Tompo taminy tao anatin'ny délivrance izay natao tamin'ny mamany dia teo ihany koa ny amin'ny fahitana izay hitany izany tato amin'ny toby. Dia izao mbola misy fijoroana vavolombelona anankiray ambarany ny amin'ny fahitana izay hitany tamin'ny asabotsy sy sabata teo izany vao lasa teo ka avelako izy hanambara aminareo eran-tany ny zavatra izay nasehon'ny Tompo taminy. Amen! Ndao ary anaka. Tamin'iny asaba, tamin'iny asabata lasa iny izany dia nahita fahitana aho izany an, dia nahita fahitana izany an, dia Le i Mama Felicia zany mitory teny an, dia misy anjely anankiroa eto aminazy eto, dia izay ihany izany no hitako. Taiza ilay anjely? Eo ahoana hoy ianao? Hazavao tsara izany ilay izy an, afaka miteny mafimafy ianao an. Ilay anjely izany an, anankiroa eto, ilay Mama Felicia mijoro iny izany dia anankiroa eto, mijery an'ilay baiboly izy. Amin'ilay ilany havia sy havanana izany ilay anjely. Aleloia. Dia ohatrohatran'ny ahoana ny paozin'ilay anjely? Izy anjely vavy, dia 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 manao saron-doha izy, dia manao akanjo fotsy fotsy be mihitsy an, dia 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 mandray ny tanan'i Mama Felicia manao ohatr'izao. Aleloia aleloia voninahitra ho an'i Jesosy voninahitra ho an'i Jesosy mazava tsara ny tenin'ny mpanompo mpanompon'i Jesosy an dia nahita anjely izy izany araka nambarany teo anjely anankiroa izany an tamin'izaho koa teo am-pamakiana baiboly amin'ilay mitory teny Izaho ilay eo am-pitoriana teny izany an, manambara ny tenin'ny Tompo an, dia na eo am-pamakiana baiboly izany an, dia nahita anjely vavy anankiroa hono izy izany nahazava tsara ny teniny an, dia mitana ny tanako izany an izy ireo. Voninahitra ho an'i Jesosy. Ry havana tia antsika ny Tompo. Ny Tompo manatrika antsika rehefa ao amin'ny Tompo isika. Mahereza daholo tompoko. Sao mbola misy hafa anaka? Sao dia misy zavatra adinonao an, ny amin'ny témoignage izay nambaranao teo ho an'ny olon'ny Tompo rehetra eran-tany an, izay mangetaheta te hihaona amin'i Jesosy. Tsisy intsony? Dia hametraka veloma aminareo izany an, izy aloha satria mbola ny zandriny lahy ho avy koa hanambara izay nasehon'ny Tompo taminy ihany koa. Afaka manao veloma ianao anaka. Velomy fiadanan'ny Tompo aminareo. Amen, amen.